Asaramanitra ny andro. Soa toavina malagasy ny manaja sy manimangy ny ray aman-dreny. Ramatoa Mialy Rajoelina, renin'ny Malagasy iombonana. Reny iantahantaniny ireo marefo ary reny ifaharan'ny fampandrosoana an'i Madagasikara. Hitanay ny hazakazaka ataonao ka ndreto izahay an! Hangataka amin'ilay Jehovah Andriamanitra. Izy no hanamafy ny lela-mosinao, ilay mibaby an'ireto zanakao amana tapitrisany. Izy ihany koa no hanafosafo ny lantin-tsandrinao, izay miketrika ary mizara ho an'ireo mahantra sy kamboty ilay fitia omenao. Ary indrindra indrindra, Izy no hanome saina sy fo ahafahanao miatrika ny adidy izay eto amin'ny firenena izay antsiroany ny Rain'ny Soatoavina Malagasy dia Andriamatoa vadinao. Manaraka izany Andriamatoa Filoha, toy ny taona ohatr'izao dia mahatsiaro izahay fa manana adidy satria manana ray aman-dreny ary ianao no voahosotra satria lanin'ny vahoaka ihany koa ny hitantananao an'ity Nosy malalantsika ity, ity firenena ity. Tsy mora izany. Tsapanay ary takatray ny lalan-tsaina izay irina apetraka eto amin'ity firenena ity. Ka dia indreto izahay mitondra ny fanohanana am-bavaka aloha voalohany indrindra. Ary izahay ireto dia solontena ny faritra manerana ny Nosy. Solontena ihany koa izay fikambanana manerana ny Nosy ihany koa. Ao ianareo no tsy nalavi-tany, tonga avy lavitra, izay tonga mirary soa noho ny fahatongavan'izao taona vaovao izao. Ao ianareo Ampanjaka, Sojabe, Lonaky. Ao ihany koa ianareo Tangalamena, Zanadranavalona, taranak'ireo Ampanjaka sy Ampanjaka rehetra. Tonga eto Antananarivo amin'izao ora sy fotoana izao. Maro aminareo no avy lavitra, avy any Sofia, avy any Mandritsara, avy any Vohipeno, Ikongo, Ifanadiana, hatrany Ambovombe Androy dia tonga eto nareo androany. Aminay izany dia midika zava-dehibe fa midika fitiavana ihany koa. Tsy nametraky nareo na dia zanaka aza izahay fa ray aman-dreny nareo dia tonga eto amin'ity toerana ity miarahaba anay. Ary izay koa dia mametraka an'izay maha ray aman-dreny anareo izay ihany koa any amin'ny toerana izay misy anareo tsirairay avy any. Efa miray fo tsika ary tsy misy miafina aminareo ny fitiavan-tanindrazana izay ato am-ponay mivady, ny fitiavanay izay hanasoa ny vahoaka malagasy. Ary izay indrindra no tokony hifanomezantsika tanana ary tsy maintsy hifanomezantsika tanana satria saro-piaro loatra tsika amin'ity Madagasikara izay itambarantsika ity. Jerevo ny nanarenantsika indray an'ireo lapa rehetra izay may tao Manjakamiadana, ireo lapa rehetra tao dia narenintsika avokoa. Fa tsy ny teto Antananarivo ihany fa namboarintsika ihany koa ireo tranovola any Avohipeny, ny. Ny tany Ambohimahasoa, ny Rova teny Ambohimanga Rova rehetra nasiana fanarenana sy fanatsarana ihany koa. Rehefa may ny trano be rehetra tany Faravangana dia tsapanareo angambany fa nandefa olona avy hatrany nanamboatra, nanarina an'izany trano be izany. Ny trano be tany Anamorona ihany koa izay tsisy fanamboarana hatrizay dia namboarintsika ihany koa. Ny zavatra tiako holazaina aminareo dia akaiky anareo izay. Manome hasina sy lanja anareo izay ao anatin'ny soa toavina izany, ilaina ny fifanajana. Raha nisy tamin'ny fotoan'andro ny hoe rain'ny fahaleovantena, rain'ny demokrasia, ianao no rain'ny soa toavina malagasy. Izay no iantsoanay anao manomboka izao. Hita amin'io ny sarin'ny fiandrianam-pirenena izay ianao no nanarina azy dia ny Rovan'i Madagasikara izany. Nataonao hoe Rovan'i Madagasikara satria ianao tia fampiraisana ary tia fihavanana. Manaja anay izy, izahay koa manaja azy, vonona hatrany izay ny fampitantana hisian'ny fitoniana ao anatin'ny fampandrosoana.